Zaza tsy nirina trois, horonantsary malagasy, vokarin'ny IB Production, hivoaka manerana ny Nosy. Ny alatsinainy faha 21 ny volana desambra ny fotoagnantsika, horonantsary malagasy, vaovao be, ho hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Ela nandrasan'ny maro, avy izy ity, Zaza Tsindriana trois, dvd original, 2000 ariary na 10 000 francs. Alatsinainy 21 desambra ho avy izao ny fotoagnantsika. Ary ze ke zegny adadahy ke tsisy solution eky zegny agnatin'zegny zegny hamonjena zaho. Solution-nao vola 500 millions. Aza atao zegny adadilahy, anare tavandregny ndraiky handeha hamono. Anao vadiko, vadiko, tena anao, avia manala e, avia manala, tena mandala amin'ny maraingana anao, an, misy vola hamoahanao an'i Gangy, i i Katim sa ty, i i Kenji, dia izaho, azonao? Zaza tsy nirina trois. Tantara mampihorohoro somary mampalahelo. Toa ny mpanakantontsika avy eto Toamasina. Mividiana original. Na ino raha zakainao na ino farateninao tsy rarako. Original, original hatrany ny antsika. Piraty, tandremo fa mampigadra.